Yeah. Ho anao, ho anao sy mbola ianjadian'ny fahoriana hatramin'izao. Atolotra ho anao ty hira ty. Ho anao. Masoandro vao ho anao. Fanontaniana maro no misesika ao an-tsainao. Hoe hotohizana ve ity lalana efa nizoranao sa hiverin-dalana ka hanova ny fomba famindra? Satria vanim-potoana maro izay nolalovana nefa hatramin'izao mbola tsy mety tafita ny asa tsy mety vita. Aiza ny fiafaran'ity lalana izorana? Ho any amin'ny vohitry ny fandresena izay novinavinaina ve? Sa ho any amin'ny tendrombohitra tsy mety voafaritra? Fa mifono ankamantatra ny fahasarotan'ny fiainana efa fantatra fa sarotra. Na hiodika ankaviana ny ankavanana dia fikirina mitady foana ny tanana ary manantena fa indray andro any tsy maintsy ho tafakatra. Ho tafakatra, yeah. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Yeah. Hibosaka ilay masoandro fa hitondra hery ho anao, hitondra hery ho anao. Miroso foana ny dia tsy mihemotra ary tsy miato. Miarina, mankahery ny saina raha sendra lavo fa tsy maintsy ho tratra ny tanjona sy ho tratrarina. Ho tafita amin'ny fiainana izay mafy sy sarotra ka sendra tsy hanaloko ilay zavona izay mandrakotra ny masoandro tsy hiposaka ary ho tazana ilay tara-pahazavana fianatsinanana rehefa mipaika ilay oram-pandresena, ilay oram-pifohazana. Ary ny lesoka izay vita tsy midika ho faharesena mandrakizay fa midika fananarana, fanarenana tsy nety tamin'ny lalana nodiavina hatramin'izay ary ho setra maro lalovana sy ny karazana dingana dia natao hitrakana mba tsy hiankin-doha amin'ny anjara sy ny vintana satria mety mbola maro ny fandrika sy ny fingana izay mety mbola miandry anao mandra-pahatonga anao eny am-paradisa. Mandra-pahatonga anao any am-paradisa, paradisa. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Yeah. Hibosaka ilay masoandro fa hitondra hery ho anao, hitondra hery ho anao. Manantena fa mbola ho avy ny andro maraina izay hitondra hery ho anao, hanafoana ny jaly mianjady amin'ny fiainanao, ka azahoanao ilay amboaram-pandresena, ka ho foana ny alahelo sy ny fahoriana, satria hibosaka ilay masoandro vao, ilay masoandro vao, hitondra hery ho anao. Yeah. Lay masoandro vao, masoandro vao. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Vara sendra ny mafy asa kifona tomany fa mbola ho tafakatra ndray androany. Vara tosy ny mafaitra sy ilay sarotra asa kifa mbola hisinda ilay savona. Yeah. Hibosaka ilay masoandro fa hitondra hery ho anao, hitondra hery ho anao. Zay e, nosoratako iny e, ankahery anao e, hitondra teny fampaherezana ho anao, Laza, 301, peace and love.